Tompoko lahy sy tompoko vavy. Aiza ireny bureau fictif be dia be teto amin'ny firenena, foronina, andaniana an-dRajoelina? Aiza ireto gouverneur sandoka napetraka hi-controler ny vahoaka eran'i Madagasikara ohatran'ny tamin'ny fananjahantany? Aiza ny lalàmpanorenana nanendrenao fa tsy azo raisina mihitsy ny zavatra napetrakay fa tsisy mitombina. Raha zany no tena marina zavatra hafa no hitan'ny vahoaka. Tsy hafa amin'ny miandry anao. Atao mora amin'ny miandry anao. Ary raha lehilahy ianao fa tsy manao zipo, torio aho. Ataovy hoe diffamation dia any amin'ny tribunal tsy afaka hita. Tsy mety ny mamono ny vahoaka malagasy. Alaheloko izany. Ka izao, miandry anao aho. Tairo, ndao tsika hifampitady. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.